Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 19 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 20 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hahazo toerana indray ny alin-drano avy atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy. Ahiraraka izany ny ranomasina, tombanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja, manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro, manomboka ny alin'ny zoma 20 jona 2025. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso ho an'ireo morontsiraka voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana handrifotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tendrony avaratra. An'Onjabe na Aira ny ranomasina, avon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka ny any avaratr'i Toamasina, andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onjy hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, omena amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray, adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra.